Anatin'izay fanon-kevy politika izay ihany isika dia nanao tatra tamin'ireo solombavam-bahoaka mahakasika ny raharam-pirenena ankehitriny ny mpitarika ny vovonan'ny antoko politika Armada io tolakandro io nanatanteran'izy ireo izany tetsy amin'ny bis Ankorondrano no resahana tao anatin'ny fiaonana moa ny fiaonan'ireo filoha antoko ao anatin'ny Armada niaraka tamin'ny filoham-pirenena. Manana ny volavolana dina fandraisana andraikitra na pacte de responsabilité izay takin'ny didina avoaka fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny 12 jona lasa teo ny vovonana politika Armada. Raha nitatitra nataon'izy ireo androany tolakandro teny amin'ny hôtel Ibis Ankorondrano dia neo natamin'ny filoha Rajonary Mampianina teny amin'ny lapa-panjakana Iavoloha ireo mpitarika dimy avy ao amin'ity vovonana ity nentina indrindra ny resahana amin'ny fametrahana izany pacte de responsabilité izany. Raha ny fanazavana nentin-dramatoa Kristina Razanamahasoa izay nisolo tena mivondrona politika mapara dia nisy ireo teboka enina izay heverina nataterahana izany pacte de responsabilité izany ka anisan'izany ny fitazomana ireo androm-panjakana ankehitriny dia ny fiadidinan'ny repoblika sy ny antenimieram-pirenena, ny famaritana maro anisa ao anatin'ny antenimera, fametrahana amin'ny prime ministre araka ny anjin'ny faha-efatra amby 50 lalam-pandrenana, fametrahana gouvernement mahasolo tena ny hery politika rehetra eo anivon'ny antenimieram-pirenena araka ny voka-pifidianana solombavam-bahoaka tamin'ny taona 2024, fametrahana ny rafitra voalaza ao anatin'ny lalam-pandrenana ary ny fampijanonana ny faninjana amin'ny olom-boafidy sy ny olona izay tsy mitovy firaiky-hevitra amin'ny fitondrana. Nanana ny fomba fijery ny filoham-pirenena raha nambaran'ireo mpitatitra amin'ny fiaonana teny Iavoloha koa anisan'ny nasiana teboka manokana amin'ny fametrahana maro anisa izay heveriny filoha fa tokony maro anisa miaraka amin'ny filoham-pirenena. Anisan'ny nambaran'ny filoha ihany koa fa efa voasolo tena ao anatin'ny gouvernement ny hery politika rehetra ao anatin'ny antenimera. Mbola mitohy ny dinika noho izany satria nangataka ny andinika izany volavolana dina avy amin'ny Armada izany ny filoham-pirenena.